Nahitana fitombony anisan'ireo vady fotsy tamin'ny fifidianana lolona izay notontosaina tamin'ny faharaikambin'ny folo ny volana desambra lasa teo. Sivy amby roapolo amby zato ny isan'ireo vady fotsy sy vato maty tamin'ny taona dimy amby folo sy roa arivo ary niakatra ho fito amby dimampolo sy roanjato izany tamin'ity taona ity ka ny roa amby fitopolo amby zato amin'ireo no vady fotsy. Ho an'ny faritany Majanga manokana izay tsy nahitana fa tsy lisitra mpifaninana tokana no tena ambony ny isan'ny vady fotsy izay tafakatra enina amby zato. Ho an'ny kamefa CNOE dia midika ho tsy faharesen-dahatra ireo mpifidy hifidin'ny lisitra natolotra izany. Tsy azo hoditsita ihany koa ny fidiana ny tahan'ny fandraisana anjaran'ny mpifidy tamin'ity taona ity hoy ihany ny kamefa CNOE tamin'ny taona dimy amby folo sy roa arivo dia nahatratra dimy amby sivifolo faingo fitopolo isanjato ny tahan'ny fandraisana anjaran'ny mpifidy. Ny ena ho telo amby sivifolo faingo iraika amby telopolo isanjato izany tamin'ity taona ity. Manoloan'ireo antontan'isy ireo dia nanamarika ity firaisamonim-pirenena ity fa tandindomindoza ny demokrasia eto Madagasikara ka ahina ny siny ny fanjakan'olo tokana miantso ny fahatsapatena sy ny fandraisana andraikitry ny mpisehatra rehetra eo amin'ny lafin'ny politika ny kamefa CNOE manoloana izao tsy firarahiana ny raharaha politika izao.